Marina hoa letsy ry Toavina? Hoe ahoana izay ry dada? Ialahy moa efa manana olon-tiana? Sa mbola tokan-tena foana hatramin'izao? Olon-tiana? Hatreto aloha dia mbola tsy misy mihitsiny e. Aleoko ihany aloha célibataire fa tsy kilalaon-jaza hono io fitiavana io anie ry dada e. Fa dia inona loatra letsy ny antony e? Tokony hanao sipa amin'izay ialahy fa antitra am-pitoerana eo fotsiny. Ka za anie ry dada mbola tsy mahita an'izay tena safidin'ny foko e. Tsy haiko fa mbola tsy mety tojo izay tena tiako mihitsy aho hatramin'izao. Ialahy koa letsy mampiomehy ka. Tovovavy maniry be dia be ohatry ny anana ireo letsy. Dia tsy misy tian'lah na dia iray aza ve? Sa miandry vady atolotr'Andriamanitra? Ka mbola tsy vonona amin'izany hanao sipasipa izany mihitsy aho ny tena marina e. Ny ho tafita amin'ny fianarana izao mantsy no tena tanjoko, mba ho reharehan'ny fianakaviantsika rahatrizay. Io indray toavina fa mody adala a! Velona fa tsy fantatro angaha ny fiarahan'i sy Nancy? Dain! Nancy ve? Ataoko inona koa iny ry kala? Tsy mila vehivavy jefojefo sy môlamôla ohatran'ireny kosa aloha aho a! Mbaba tsy mila fa pota Ralilo ô! Mody hoe tsy tia kanefa mankafy ery. Ezy! Ko raha tsy hamotika ny avenir-ko aho amindriko. Aleoko misafidy tsy manambady mandrakizay raha mitovy an'i Nancy ireny daholo ny tovovavy eto ambonin'ny tany. Zany an! Humm! Manahoana ireo telo mianadahy? Mana. Kay! Hay ity e! Fa maninona kosa ny tsongon-dry mafy be ohatran'izany ary Rinah a? Kay le ity e! F'elah ve efa lasa adala e? Maninona? Quatre mai ve dia arahabaina? Andray kosa akia! Maninona izao raha tsy mifanambany ohatr'izany? Dia hanao inona anefa ity e? Hanorina sa hanavandra? Ary tonga dia marena sao ho felaka be eo a! Sady jereo ange ity paozin-dry e! Ny akanjo amin'izany raoby misarebareba be itsy. Ny kitapo moa kitapo gasy tamin'ny andriandrianampoinimerina. Iny kapiny koa moa izao izany izao tsy efa taroby sisa no mitazona an'iny. Anarany ihany toa mba manja nefa voretra velona tsy mahakarakara vatana. Gaga ianao. Ary lasa Lalantena zorona fa sao mipitika aty ny fotsy ka hanahirana. Fa andeha ho aiza koa elah indry Toavina? Andeha hiala tsiny any amin'i Riantsoa aho e. Marikoriko ahy ny toetranareo, fatra-panambany olona diso tafahoatra. Fa Rinah a! Hum? Ahoana ihany ilay sera akia a? Ohatran'ny mitady ho lasan'i Ikala Riantsoa anie ny entana e! Calme, calme fotsiny ndry e! Ela loatra ako. Hum, tsy maintsy vadin-dry foana Toavina fa aza matahotra. Hum, fa après aloha ilay sigara iray ihany handinihana ny drafitra manaraka e! Ok aloha hazava tsara aminao ry kala kely fa tsy sekolin'ny mahantra ny sekoliko a! Mila mazaka dony ianao rehefa mianatra ato. Rehefa tsy te hambanian'ny ankizy dia manaova koa toa azy e! Zao kosa ve ny fomba fitafinao ka aiza ny tsy ataon'ny sasany fimezana? Zany ve mba setrinao ny fitarainako tompoko? Samy manana ny rariny indray zany no mahazo tsiny e! Eny e! Ny ory tokoa moa tsy havan'ny manana ko. Ary lasa ianao nivoaka tato amin'ny biraoko tato amin'izay ka! Manepotra be ny fofonainao. Poa! Maimbo fahantrana be. Eny ary e! Veloma tompoko. Riantsoa, soa ihany fa tratrako tato ndry. Miala tsiny akia a! Ary toa lasa sahady ndry e! Riantsoa a! Riantsoa! Huh! Fa nataonao inona tato moa iny zanak'olona iny ry dada a? Asa! Zaza maditra sady tsy mahalala fomba ny an'lah. Fa ahoana? Tsy menatra akory izy maniratsira olon-dehibe. Tsy marina izany e! Fantatro tsara raha i Riantsoa. An! Ary lasa aloha e! Riantsoa a! Riantsoa, andraso vetivety moa akia. Fa inona foana no anarahan'i CA e? Tsy izany akia fa te hiala tsiny amin-dry aho. Mifona aho tamin'ireny teny tsy voahevitra nataon'izy roa vavy tamin-dry teo ireny e. Tena ialako tsiny be dia be mihitsy akia. Tsy misy tokony hifonan'i se ny amin'izany ka. Izaho no miala tsiny nanelingelina anareo. Hum, ary aleo aloha izaho handeha hianatra amin'izay ka. Veloma se. Vetivety moa akia ry Riantsoa a! Fa mbola misy inona indray e? Aa ka, aleo aloha aho handeha fa tsy tiako sao ho bedin'i Rinah eo indray se miresaka amiko ka. Tsy voararany amin'ny olona tiako horesahana izany ary Riantsoa a! Fa izao marina akia. Ahoana izay? Mba iandraso aho rehefa mirava ratoandro. Toavina! Avia lahy aty. Eo dia tsy menatra koa kala makrely ity manadala an'izao. Kay, marary mafy ahy koa izany lohako izany. Fa naninona tampoka teo koa ary aho e? Sa vokatr'ilay tsy nisakafo maraina? Io ry tika la Riantsoa a! Andao amin'izay atao ny fanaovana azy fa tsy. Ndao, ndao hanatonana e! Sady fotoana mampety azy tsara mihitsy izao. Ndao! Kay! Fa nahoana kosa ange dia mifandona mafy be ohatr'izany a? Dia haninona anefa e? Mafy be angaha? Izany anie ny felaka raha zakan'ity e! Hay, maty aho mama! Fa za nefa naninona ndry e? Tsy naninona antsika hono izy kia. Dia izany koa ary ny fanampiny e! Ary aleo fotodriko amin'ity volony ity. Amelà tena androany fa tsy mahajafajafy mihitsy ry kala ratsy ity a! Vonona eto a! Aza rohitina ny voloko fa marary! Neny a! Ianao aminy e! Vonjeo aho Neny a! Ary aleo daroka farafarany amin'izay. Inona ity dia maty esany e? Fanina be aho. Hay, maty aho. Aza tena tsara izay. Ataovy ihany ny mangala-badin'olona ry anona a! Mbola aiza ny hanjo an'ity e? Atsaharo manomboka androany ny fanadalan-tena ny anadahako. Tsy mila tena zobaviko izany aho, mazava? Fa misy inona rankizy a? Inona indray ilay mampiady anareo ato? Io ry dada a! Faizo kely fa mpanala baraka olona. Lazainy sy aheliny amin'ny mpiara-mianatra rehetra fa mpivaro-tena hono aho. Hum! Tsy manaiky an'izany kosa ary ry Antsoa a! Miaraka amiko any amin'ny biraoko ianao izao dia izao. Ka. Tsy mila be famaliana fa andao fotsiny e! Nahomby ny tetika ry Pia a! Enga anie mba ho sazy an'i kala ratsy iny. Hita ao aka. Iny indray aloha dia tsy afa-bela izany e! Dia nanaiky ny saiko ianao. Fa inona mihitsy no tena tadavinao ty ry Antsoa? Sa tianao ho roahako tsy anisan'ny mpianatra ato intsony ianao io? Mifona tompoko. Tsy hamerina intsony ry hafa aza roahan'izany e. Inona moa izany izao no tena tanjonao amin'ny fanendrikendrehana an-janako ka? An? Sa mialona azy amin'ny fananany harena maro ianao? An? Valio ahy! Tsy nanan-tsaina amin'izany aho tompoko fa izy no. Marenina ity! Mbola mitady hamorona tsanga tsy aman'orana indray kala tava-tsoavaly ity. Mifona tale a! Aza kasihan-tanana intsony aho fa marary e! Ampy izay! Ataovy mbola mahare feo mahakasika ny ditranao farany ange aho e! Angamba dia ny fatinao sisa no raisin'ny fianakavianao ato. Mazava? Eny tompoko. Mahazo mandeha amin'izay ve za azafady? Non! Tsy misy miala main'izany ry kala kely ity a! Diovy ataovy madio tsara daholo aloha ny tokotanim-pianarana rehetra izay ianao vao mahazo mody. Zay ny sazinao zay! Ary tsy mahazo miala eo raha tsy vita izay a! Na amin'ny firy na amin'ny firy! Sao dia mba tsy rariny intsony kosa izany ramose tale a! Tsy ho vitako irery ny hanadio an'ity tokotanim-pianarana midadasika be ity. Tsy azo intsony kosa izany amiko fa efa tena asa tery vozona e! Ka ndana ary ianao Raody e! Tsy maniry anao aho. Fa aza manantena ny hianatra ato intsony anefa a! Eny indray ary e! Tsy maninona fa ho ataoko. Manao ahoana ry Antso? Fa maninona hoa ndry no lasa mandosindositra foana e? Salama tsara ry se fa misaotra. Tsy izany ry se fa. Hum, ajanonay aloha izany sese an'i se izany ka. Tsy hoe toavina fotsiny aho fa tsy maninona. Indray ary e. Tsy izany ry toavina fa. Fa? Hum ka. Na aleo amin'izao ihany ka. Fa ahoana indray e? Sao misy milaza mampiady olona indray ako. Eo akia lazao fa inona ary ity miahotrahotra be ity a? Bedin'i Rinah angaha ndry miresaka amiko? Eny letsy a. Tsy avelany hifanerasera aminao aho. Vonono hono aho raha mbola tratran'ny manadala anao e. Tena vehivavy adala koa iny ka. Tsy misy an'izany akia a. Tsy samy mikasi-tanana anao izany iny fa fampitahorana fotsiny no betsaka. Alanin'ny anabavinao imaizina mihitsy aho e. Tsy haiko hoe inona ny antony. Nefa izaho mba efa miezaka ny mifandray aminy foana. Sa noho izaho mahantra sy mitafy voronkitsay dia tsy tiany? Satria tsy mitovy aminy? Ry Antsoa a! Ahoana? Mbola hiova tsikelikely eny foana izy e. Ny naman-dratsy koa etsy andaniny manome loha ratsy azy ka izay no mahatonga azy manao toetra tsy zaka toy ireny. Fa izao marina akia a! Afaka ve ndry raha mba asaiko hiresaka hafa amiko amin'ny sabotsy? Amin'ny sabotsy izao ve? Eny akia. Satriko izao raha mba manaiky ndry. Sady misy resaka tiako atao amin-dry amin'io fotoana io. Dia ahoana re izany e? Eny ary e! Ao fa hiezako ny ho afaka aho. Oue! Faly be ary ry Antsoa a! Misaotra indrindra. Manao metimety indray anie zoky izany e! Fa andeha hanao fotoana amin'olona angaha zato izy an? Toavina rangaha! Efa hanao fotoana amin'ilay tiako indrindra aho akia. Fa mety ve aloha izao paoziko izao e? Sao dia mampiomehy be mantsy. Tena ao tsara azako. Izany an! Tsy mety loatra indray. An! Fa iza aloha izany sipa mampabo fo ny zokiko tampotampoka atao izany e? An! Any izy any. Tovovavy tso-piaina izay izy. Sady hendry kely no be fandeferana. Tovovavy tsotsotra nefa hita eny aminy daholo ny hatsarana rehetra. Tena hoe fanaperana izany a! Izany a? Mhm. Dia atao aiza moa izany Nancy e? Nancy? Nancy-ko? Tena tia anah ange hono i sipa iny e! Inona akia ny idirako? Tsy anjarany anay matoa tsy tanteraka ry kala a! Indray kosa lesy. Efa tojo an'ilay safidin'ny foko ka tsy mitady tovovavy hafa izany intsony e! Dia tena tsy misy fitiavana azy mihitsy izany eo am-polona ao na dia kely fotsiny aza? Mazava ho azy. Tsoriko aloha fa tsy mila zobavy ankoatra an'i Nancy a! Hum? Dia mahereza izany ry Riko. Ary izay aloha fa lasa e! Efa sasa-miandry ihany izay ilay malala keliko. Mazotoa kibavy a! Mazotoa koa elah e! Hum, ary aleo arahako izay alehany iny mba hijerevako an'izany fatim-behivavy manadala ny lohany izany. Mahita tsara izany vehivavy izany androany ary tsy hamelako fa korontaniko hatramin'ny farany. Mahafinaritra ahy akia izao fiarahantsika misakafo voalohany izao ry Antsoa a! Mahatsiaro sambatra be izany aho eto anilan'i Ry. Tiako izao raha mba toy izao foana ny tontolo androntsika. Toavina koa dia mahita lazaina foana ka! Ka marina aza izao. Ie fa inona amin'izay aloha ilay resaka tianao resahana amiko e? Ry Antsoa ô! Ahoana? Banjina ny masoko toavina sady mba mifikitra mafy ny tanako. Midobodoboka be izany foko izany. Zeziny sahady ve ary? Ie ô. Toa variana be aho ndry e. Mihaino ahy ve ndry e? An? Ie, mihaino anao aho ka. Ry Antsoa. Ahoana? Tezitra ve izao ndry raha mba hilazako zavatra? Humm, arakarak'ilay zavatra teneninao ka. Ry Antsoa. Ahoana? Tiako ianao. Tsy vao izao akory izany fitiavako anao izany fa efa nitia anao mangina hatry ny ela aho. Fa androany aho vao sahy nilaza an'izany taminao. Diso ve aho mitia an-dry? Izay ary ilay efa nahiko. Inona re no havaliko azy e? Ry Antsoa a! Tena tia anao anie hoa za e! Tsy hay rarana ato am-poko ny fitiavako anao fa babonao tanteraka aho. Araka ilay tononkalon-dRadavo manao hoe, Tao anaty raozy fito no nanongaiko an-dry ho tonon-kiram-poezia. Raha tsy aholaka ny tafa Ny marina dia ity, tsy mihatsara velatsihy akia fa noho ny finamanana dia lasa tia an-dry aho. Dia ahoana re izany e? Tonga ve aho dia hanaiky azy? Aleo aloha mody handaka a. Manjary vakiana fotsiny hoe efa ela koa aho no tia azy. Fa nahoana kosa hono ndry no tsy mamaly mihitsy e? Mba valio moa e. Efa nivonona ny amin'izay mety ho valin-tenin-dry anie aho na ho eny na ho tsia e. Fa ianao ve ry Toavina adala? Adala amin'ny ahoana e? Ataonao inona koa izay tambanivohibavy sady zanak'olo-mahantra toa ahy? Tsy mendrika ny fitiavanao aho ry Toavina. Tsia kosa e. Diso be ndry. Ny fitiavana akia tsy mijery saranga izany a. Tena tia anao aho ary vonona hanaja sy hampiakatra anao ho vady andefimandriko. Satria ianao anie no safidin'ny foko e. Kanefa matahotra aho ry Toavina. Eo moa e. Izany? Ndrao dia hampisy olana eo aminao sy ny fianakavianao ny fanekeko ny fangatahanao. Zareo mantsy efa tsy tia ahy rahateoko. Raha izany no mampanahy an-dry an, dia aza matahotra. Hono an, eo dia mba valio amin'izay moa ny fitiavako e. Toavina, tiako ianao kanefa. Ok izay. Aza tohizana intsony fa efa ampy ahy ilay teny hoe tiako ianao voalazan-dry teo. Toavina, je t'aime. Dia ahoana ry kala? Dia ahoana ahoana e? Efa hendry ve aloha ny vaovao malaza be maneran-tany e? Fa vaovao inona akia izany e? Vaovao malaza be ato am-pianarana ito ve ity dia? Hita mihitsy ndry hoe be ngitrika lava dia tsy maharaka n'inon'inona. Vaovao momba an'inona anefa izany e? Eo ry ty a! Tary tantarao misy inona? Heno tsara ary a! Matin'ny kala tambanivohitra iny ny baolina. Inona? Izany hoa lasan'ny kala Riantsoa ambongadiny ny entana. Babon'ny kala tamin'ny toetra jimoka tany toavina. Raha ny tsy mino an'izany a! Tena mba marina ve izany vaovao ratsy lazain-dry izany e? Dia za ve dia handainga amin-dry an'izany e? Asako! Psy Toavina sy Riantsoa. Ity ny porofo raha tsy matoky ndry. Ao e! Io e! Jero ny sary. Andriamanitro ô! Toa saron'izy roa mifahanoroka ary ity ty. Ka zay mio antenenako an-dry hoe lasa ny entana e! Dia ahoana izany sa? Very akia! Zay aho vao tena very. Tsy nampoiziko. Aa, aza mora mikoretaka ohatran'io aloha ndry e. Sao torana eo. Mila mitady hevitra isika mba hampisarahana an'ireo faran'izay haingana. Tsy lasa mihitsy izao. Maninona anefa raha tonga dia vonoinao faty any iny kala Riantsoa Riantsoa iny fa iny ihany no manakana ny lalako eo. Tsy ndry ve te higadra e? Shh! Hevitra angidina be izany. Tsy fantatry ndry moa fa sazy mandra-pahafaty any am-ponja ny mamono olona. Tsy raharahako e! Hevitra hafa tadavina fa aza mora entim-po ohatr'izany re. Fa dia inona ary e? Inona ny atao? Inona? Aza atao mifanena amiko fotsiny aloha ilay kala mateza faingana iny fa dia ataoko mahalala ny anarako tsara. Shh! Ndraso fa mahita hevitra ry kala. Sady hevitra mahomby fa tsy hevi-dravina ohatry ny an-dry a! Ka ho eto ary hoe. Dire. Nampiatsahona ianao Andriamatoa Tale e? Ie. Ary mipetraha amin'ny tany fa aza mijatsirika ohatran'ny razana tsy hita eo. Ee. Eo amin'ny tany hoa fa tsy eo ambony seza a. Tsy mendrika hitoeran'ny olona ohatranao ny sezako. Ka tsy aleo ve izany aho hitsangana eto ihany raha izany tompoko? Mangatsiaka be mantsy izao io simenitra io ko. Tsy ilaina be famarinana fa mipetraha hoa. Sa za no andrasanao hampiasa hery hampipetraka anao eo? Ao ary fa hipetraka aho e. Mihaino anao aho tompoko. Fa inona indray moa izany hadalana ataonao izany? Tsy mety fay mihitsy mantsy ianao a! Fa fahadalana inona moa no nataoko tompoko? Aza mody fanina ry kalandevo vavy ity a! Tsotra fotsiny ny teniko e! Aza adalainao intsony ny sain'i Toavina! Atsaharo manomboka izao ny fiarahanareo! Fantatro mantsy fa mpifankatia nareo roa a! Azafady Andriamatoa Tale, fa nahoana kosa moa no tery anao handrava ny fifankatiavanay aho? Ka tsy mety amiko izany e! Za ve mba olona tsongon'olom-bolo ohatran'izao ihany dia ianao no mba ho vinantoko? Azafady a! Tsy mila olona tsy ambony tsy ambany tahaka anao zaho aho! Nefa dia malahelo aho milaza aminao Andriamatoa Tale fa efa mifarotra tanteraka ny fonay amin'izao ka tsy azon'iza sarahana izany intsony. Hay kosa! Miseho mafy loha tsy raitra tenenina izany ny tena a! Hitantsika eo izany! Oay, fa maninona no mamafy akiba ianao? Sanatria ve dia. Rehefa tsy azo tenenina moramora ianao dia aleo fa ity fekiboko ity no hananatra anao e! Matiko tena ny roa. Marary nge za tompoko e! Tsy manan-jo hikasi-tanana ahy ianao a! Tsy miraharaha an'izany ary kalakely ity e! Vao mainka aza ataoko a! Ary aleo ampiana mafy fa koa miseho henjana loatra. Mifona re tompoko! Marary ange izany e! Aza kapohina intsony. Mbola hiaraka amin'i Toavina sa tsy hiaraka aminy intsony? A! Ao re tompoko! Valio ary ry kalakely gisa mangalaketsy ity a! Ao re tompoko! Ao fa! Ao fa! Valio haingana fa aza migogogogo e! Tsoriko mazava tsara aminao fa tsy mila anao anisan'ny fianakavianay aho. Ko raha tsy hanala baraka fianakaviana. Ny amin'ny savian'ity tany mihitsy angamba ny zanako. Matiko ity androany. Kay mijaly aho ramose a! Miangavy re tompoko ô! Aza kapohina intsony aho fa marary e! Ao fa, ao fa manaiky ny teninao aho. Manaiky aho. Hay hanaiky ihany tena. Zany ny anaka te hanao aminy eo. Ary ataovy mbola tratrako ange angamba dia. Fa inona izao kitaba be ato amin'ny birao anao ato izao ry dada? Oay! Toa ry Antsoa! Han! Toa maratra be ndry! Fa nisy inona teto ry dada an? Fa nisy Zao ny inona? zaza vehivavy mpangalatra e! Mpangalatra ahoana? Faiziko kely fa manetry ny voninahitry ny sekoliko. Manirikiry be any toetrany sady tsy faka taranaka. Asakasaka ialahy izay hanambady an'io. Za aloha tsy mila e. Aa hazavao tsara aloha ry dada fa tena tsy azoko mihitsy ah. Fa vehivavy mpangalatra ahoana moa ry Antsoa? Nisy mpianatra nitaraina taty amiko fa very tao am-pianarana hono ny firavaka volamenany. Ary rehefa samy nosavaina daholo ny mpianatra rehetra dia tsy taiza tsy akory ny nahatratrarana an'ilay volamena fa tao anaty kitapon'i ry Antsoa. Mody jerena fa hendry kay fa jora velona sady mpangala-botry nen'lah. Ahoana izany ry Riantsoa? Tena marina ve izany an? Mifona aho. Tsy nampoiziko. Rariny ihany dada raha nikasi-tanana anao. Tsy vanona e! Hum. Fa mba aiza foana koa ary Riantsoa no mbola tsy tonga foana hatramin'izao e? Sa kosa menatry ny hifanary tava amiko mihitsy noho ireny hadalana nataony ireny e? Tena tsy azo tsaraina ivelany marina ny olona. Riantsoa. Izy izay sady tsotra no hendry kely nefa dia nahavita nangalatra. Miala tsiny akia ry malalako fa tsy maintsy hanapaka ny rohim-pitiavantsika aho. Safidin'ny foko ndry saingy vehivavy mpangalatra ka tsy tiako e. Tsy afaky ny hanambady jiovavy izany mihitsy aho. Miandry ny ankizy ve izany ranadahy? Io indray ndry sy lehibe any ihany a. Iza indray ny ankizy andrasako eo ka? Ry Antsofa iza indray e? Sa efa misy ankoatra azy koa? An! Fa afaka mba miandriandry miaraka amin'lah eto ve aloha za e? An! Inona moa ny olana? Sady mijanona mihitsy koa aloha ndry fa mba ho namako eto e! Rinah! Rinah! Ndry mihitsy izao no tadiaviko. Fa misy inona e? Ino ity mahasempotrempotra be an-dry any? Hitako ange kala Riantsoa tamin'ny alina e. Taiza? Hitako nampiaraka teny akaikinay hoa. Ataovy marina. Tena marina e. Sady tsy menatra mihitsy izy. Nifanoroka teo amin'ny molotra mihitsy ange e. Teny imasom-bahoaka akia. Tena marina e. Hay misy an'izany? Ie. Lazaiko fa dia laza iny ny tendreko. Reraka mihitsy. Riantsoa sy Toavina ve moa hahagaga? Tsy misy henatra intsony ireny. Ka ohatran'ny tsy toavina anie akia fa bandy hafa mihitsy ny hitako nifampitantana taminy e. Aiza? Rangaha ohatran'ny somary efa antitrantitra izay izy. Tsy haiko, mety papa sosony angamba. Ahoana tsara hoe ry Nancy? Fa tena mitombina ve izany loza mahatsiravina tantarain-dry izany e? Bonjour Toavina. Bonjour. Azafady fa tsy hitako ialahy. Fa tena marina ve hoa le tranga nolazain-dry teo? Sa fanosoram-potaka an'i Riantsoa fotsiny aloha an? Tena reto masoko roa reto Toavina no nahita. Mahafatesa ahy izay zavatra hohaniko rehetra teo raha mandainga aminao amin'izany aho. Za koa aza ange mba tsy nino tamin'ny voalohany fa. Neveriko hoe dadatoan'ilay rangahy e! Akory ny hatarako avy eo nahita azy ireo mifampitsôdatsôda be efa ho dimy minitra. Ny tanan'ilay rangahy amin'izany tonga ary amin'ny tsy mahay maka ary. Hum! Izay anie ry lahy ry Toavina. Very lahy fa ataon'i Beantitra kilalao fotsiny ny ankizy. Tsy rarahiny intsony izany lahy fa izao efa nahazo mpamatsy vola matihanina izy ko. Ataoko mahita ny sarin'i Jakoba ilay kala taranaka menarana iny androany. Courage e! Sady efa mpangalatra no mbola manitsakitsaka ny fitiavako ihany e! Misy faty olona eto anio! Hum! Iny fa lasan'ny rythme ny an-dry. Efa am-pelatanan-dry izao ny baolina fa mahaiza milalao e! Ase! Ah! Ao fa ho fitapitahako tsara mihitsy ary tsy mijanona iny raha tsy any anaty harato. Siora mihitsy ity e! Bonjour Toavina. Azafady lesy fa somary. Somary mbola reradreraky ny alina niaraka tamin'i Ngalehibe e! Hum! Mahay nareo ka! Ngalehibe iza koa izany? Fa misy inona no ohatran'ny vinitra be izany ny endrikao? Vehivavy fangoloko tena e! Mpamosavy vavy taranaka e! Mpamitaka ianao ry Riantsoa a! Ny endrika toy ny anjely fa ny toetra dia devoly napetraka mihitsy! Lasa ianao mandeha any a! Tsy mila anao intsony aho! Antray, fa tena ahoana loatra no tevatevainao sy omenao teny mandratra toy izany aho? Ka izay no marina e! Dia sahinao ve ry Toava no miteny ho mpamosavy sy fangolika? Fa izaho nefa naninona anao e? An? Lasa ianao mandeha any e! Sa iza indray no nitantara lainga sy abobo tany aminao tany? Ary izaho kely aza anaovanao ranomaso manetsikely eto ry kala ratsy toetra ratsy ity a! Ny mpamosavy mandeha alina aza ry anona misy mahita dia tena mampirafy andray ve ny tsisy hahalala? Tsy misy tampoka marina ny ratsy. Mbola tsy nampirafy anao izany ary Toavina a! Tsy mbola nivadika tamin'ny dinam-pitiavantsika koa. Fa ny endrikendrehana te hampisaraka antsika fotsiny izany. Tsy vaovao amiko ny toetra fahaiza-tena mihatsara-velatsihy ry kala mahantra fadiranovana mandra-pahafatiny ity a! Sao dia izao ihany aho dia hiteny amin'i Dada ny androany anao ao am-pianarana. Fady satana ny sekolinay! Hatray ry Toavina, dia ho vitanao tokoa ve? Hatray, fa ahoana no tsy ho vitako? Aza roahana izany aho e! Mifona aho Toavina a! Mifona moa e! Tsy misy hifonanao izany eo e! Toavina a! Dia ho vitanao tokoa ve? Inona no tsy vitako rehefa nataonao koa aho? Aza roahana moa aho e! Aa! Ary mba hita fa aza mifampikasikasika eo e! Mifona moa e! Tsy mihaino ny fifonanao izany intsony aho. Toavina! Toavina! Toavina moa e! Iza indray ary izao olona mampaneno sonnerie vao maraina ao am-bavahady ao izao? Andro vao amin'ny efatra sasany ve rangahy dia efa misy manelingelina sahady? Ha! Aleo aloha jerena mihitsy izany olona izany ka. Dry. Fa ahoana ry Riantsoa? Fa inona mbola ankanesanao aty? Lasa ianao miverina fa mbola tsy misy fako ariana aty a! Marary ny foko ry Toavina. Mila anao aho. Afaka mba mihaino ahy vetivety ve ianao? Ka tsy manam-potoana hiresahana anao aho. Dimy minitra fotsiny moa Toavina. Miangavy moa e. Lelafiko ny faladianao. Efa hoe tsy misy hoa fa tena ve marenina e. Any amin'ny Papa Sostena any tena maka dimy minitra. Mba minoa ahy moa ianao ry Toavina. Dry. Tsy manana olon-tiana ankoatra anao anie ahy e. Tsy vitako intsony ny hiaina tsy misy anao. Efa ianao no safidin'ny foko, ianao irery. Ka tsy ianao irery koa no safidin'ny foko e! Tsy te heno an'izay rediredinao any izany intsony aho. Ary aza kasihana ny vavahadinay fa ny valanaretina izao efa be dia be ry kalakely a! F'iza indray ary izany olona tsy mahalala fomba miresaka aminao ato izany ry Toavina? Fa io Katrami mangataka fanampiana io akia! Omeo vola kely ihany hono izy hividianany sakafo. Ha! Hay mbola ndry ihany! Iny ry kala misy ariary 100 dia ndana mandeha any. Ampirimo ny volan-dry fa tsy ilaiko e. Mbola mahavelona tsara ny ray aman-dreniko. Ny fitiavany toavina no ilaiko. Saro-tiavina sady sipa kely mitonatonana. Tch. Tonga dia ndana mipitsika any sao dia ampirisihako ny alika eo e. Lasa hoa. Ouch! Bobby! Bobby! Toavina ô! Tena tia marina ve ela? Sao dia faly ny hanararaotra ahy fotsiny manko ko. Fa mbola tsy matoky ny fitiavako foana ve ndry ry Nancy a? Averiko impiry amin-dry ary fa tena tiako be nge ho an-dry e. Ka tsy hoe tsy matoky ny fitiavanao anie aho e. Fa? Mba te haka toky tsara fotsiny aho. Sao mbola misy mitempo any Kialariantsoa ny fon'lako? Nancy a, ny alika no miverina amin'ny lohany akia fa tsy toavin'izaho mihitsy a. Ianao izao no tiako ka aza manany aminay intsony fa tantara efa nivalona anie izany e. Dia tena vonona ny haka vady ary ve hono izany toavina e? Tahaka ny inona? Vantany vao vita eo ny fianarantsika dia miroso amin'ny dingana voaloha avy hatrany. Izany an? Tsy andriko ery izany fotoana izany toavina malalako a. Izany very malala kely ny foko. Faly be a! Ahosoako be mihitsy izany malalako izany. Toavina? Fa ahoana izao? Fa ahoana amin'ny ahoana e? Efa izao hitanao mibaribary izao ko mbola inona indray ny hazavaiko aminao eo? Dia tsy menatra koa ve ianao mifanoroka amin'io vehivavy io ety imasoko e? Fa mody tsy tsaroanao ary fa mpifankatia nge tsika e! Mpifankatia ve? Efa tantara taloha izany ry sipa kely a! Aleo ka hazava tsara aminao fa izy izao no tiako fa tsy ianao. Teny gasy mazava be angamba akia izay a! Za no tiany fa tsy ndry. Ary efa atao tsy ho ela koa ny raharaha anay. Aza matahotra fa omenay fanasana ndry amin'io fotoana io e! Na dia mariky ny finamanana fotsiny aza. Kony moa malala ô! Eny akia ry malala tiako indrindra. Ary ampio kely aloha ilay oroka be teo ka. Voasembasemban'ny kala ratsy ity fotsiny. Mbola tsy afa-po kokoa mantsy aho. Alefaso ihany akia. Mbola harodanareo fitiavako e! Mbola ho tsaroanao indray andro any izao ranomasoko latsaka izao. Raha ny todi-paty aza manody fa ny todi-pitia kosa manodiava e! Velomy nareo! Toa miantso dodo ry tony e! Kanefa tsy mandaitra aminay izany e! Olona mpivavaka tsara koa ny aty e! Ka raha tsy voangalaka ho vady ankazo tokana amin'ny teny eo. Asy ry Antsoa dia miditry Nancy e! Oviana ihany ny saram-pianaranao ty ry Antsoa vao aloha? Tena efa mihoatra be a! Efa faran'ny volana androany. Efa niantso ray aman-dreniko za androany ka! Dia efa nilaza ry zareo fa rahampitso maraina hono izy hiakatra aty Antananarivo hanatitra azy. Hum. Omeko famindram-po farany aloha ianao androany. Fa raha tsy voalohanareo rahampitso maraina izay vola izay dia miala tsiny fa tsy maintsy hampiato ny fianaranao aho. Ieny tompoko. Aza manahy ianao fa tsy maintsy voaloha rahampitso izay vola izay ka. Ok. Mahazo mandeha mianatra amin'izay ianao. Mazotoa ramose. Kanefa mijanona vetivety aloha. Ahoana izay? Saika adinoko tokoa an. Noho ny fahataran'ny saram-pianaranao dia voasazy aloha ianao manadio ny WC rehetra ato amin'ny sekoly. An? Izay vao mahazo miditra any am-pianarana. Eny tompoko. Allô? Manahoana tompoko ô? Ie, izy indrindra tompoko. An? Maty noho ny lozam-piarakodia hoe dada sy neny? Andray! Eny tompoko, ao fa ho avy aho. Ao fa ho avy aho sao dia izao. Andriamanitra ô! Tsy zakako intsony izao kapoaka mangidy ampitondrainao ahy izao e! Fa maninona dia nisarahana tamiko sahady ny ray aman-dreniko e! Dada sy Neny sy sisa mba fianakaviako! Fa tena ahoana loatra e! Sa va efa voasoratry ny ziogany mavesatra indrindra mandra-pahafatiko aho? Totombintana loatra ahy e! Tsy mba hisy masoandro miratra mihitsy izany ao fiainako fa dia fahoriana lava toy izao foana. Mijaly ahy e! Dada sy Neny a! Aza mbola ilaozanareo ahy e! Tsy miraharaha an'izay olana kelinao any aho. Olanao izany fa tsy olako. Fa ny an'ny fantatro dia tsy maintsy mandoa ny saram-pianarana mandritra ny iray volana lasa iny fotsiny ianao. Andray! Dia tsy misy lanjany aminao akory izany ny fahafatesan-dray aman-dreniko? Mba fo ihany ve sa fo vatonao anatinao ao Andriamatoa Tale a? Ary zaza mba ianarana vingavingaina kely fa tsy tiako a! Za nga no namono ny ray aman-dreninao? Ka raha mbola tianao ihany koa ny hianatra ato amin'ny sekoliko a! Aloavy izao dia izao io vola io. Ka izaho kosa ange tompoko tsy manana vola hamenoana anao izao dia izao e. Raha mety dia mba omeo fotoana kely aho hitadiavako vola. Inona intsony moa no ho aviko raha roahanao ato aho? Non! Tsy afaka ny handefitra intsony aho. Amin'izay fotoana lava be nomena anao izay. Raha tsy hoe mifanaraka angaha tsika dia mety hilamina ihany. Ataovy re izay hifandaminana tompoko ô. Inona ilay hifanarahana fa ho ataoko raha toa ka izay no ahafahako mandoa ny saram-pianarako. Izao ary. Ah. Tsy hampandoaviko an'io vola io intsony ianao raha toa ka manaiky ny hiray ara-nofo amiko mandritra ny alina iray. Tale? Tale tsy manjary ianao, sady mpanararaom-pahefana. Mba mpanabe ihany ve ny asa sahaninao dia mirefarefa amin'ny tany toy izany ny fomba fisainanao? Ka tsy manan-kevitra ankoatran'izay aho ko. Anjaranao no misafidy na ny fianaranao na ny vatanao. Aa e! Tsy hamiravira ny vatako aminao izany aho rangahy ty a! Sarobidy amiko ny fahadiovako fa tsy omeko an'izao olona adala rehetrarehetra izao. Ary miomàna fa tsy maintsy ho toriko ianao satria hitady hampiasa herisetra amin'ny mpianatra. Ndana rasahy e! Ary aza mieritreritra ny ho tafavoaka ato izany intsony fa efa hay ianao izao a! Mbay e! Lahiantitra tsy manaja tena tsy. Ary mbay ianao andehanako. Ohatray, fa maninona koa ity no tsy mety misokatra e? Tena amidy lakile anie izy izany e! Ary avia amin'izay tena aty fa tsisy intsony io e! Mbay rangahy ty a! Mbay hoa a! Mbay vonjeo e! Mpanolana! Marenina hoa ty! Mbay hoa! Anty! Zany no tatazo rehefa tsy raika tenenina! Izay fa toran'ny kala ratsy ity. Ary aleo amin'izay esorina ny akanjony dia atao amin'izay atao e. Oay le ty e. Loza fa tonga fotoana kay kala ratsy ity. K'inona moa izany fa te hiala maina ohatran'ny mpamosotra alika izany ialako. Ah, efa ho andro maromaro izay no tsy nahatazanako an'i Riantsoa nianatra teny am-pianarana intsony. Araka ny vaovao farany fantako sy reko dia hoe maty hono ireo ray aman-dreniny ka izay no antony tsy nankanesany tany an-tsekoly intsony. Riantsoa. Malahelo azy aho. Izy ilay tovovavy tena tia ahy tamin'ny fony manontolo. Tokony mba nena azy ihany aho tamin'ireny fotoana ireny fa tsy nanameloka azy be fahatany ka. Izao aty manenina tanteraka tamin'ny nataoko azy. Fa lasa aiza ary ndry e? Nankaiza ilay safidin'ny foko? Fa toa variana be ho ahy izany malalako izany e! Tsy rarahan'lah mihitsy ny fisiako eto. Azafady akia ry Malala a! Fa ahoana akia? Fa inona indray hoa izany no mampisentosento an'lah eo e? Misy olana ve sa? Non sia. Ahoana? Tena tia ahy tokoa moa ndry? Ie, tena tiako tena tiako be mihitsy elah. Ka raha tena tia ahy ary ndry dia mba ekeo ity fangatahako ity raha sitraky ndry e. Fa inona aloha ilay fangatahan'lah e? Sao dia zavatra sarotra be manko dia tsy vitako. Ah, tsy sarotra ka. Hitan'i Nancy? Voalohany indrindra aloha dia tsy misy ankoatra antsika roa irery ny ato an-trano. Ka noho izany dia. Aza tohizana intsony fa efa fantatro ny zavatra tianao hangatahana amiko. Inona no fantatrao ka? Efa ela be koa anie no nandriako amin'izao fotoana izao e! Manaiky sahady aho lesy a! Fa inona aloha ny eritreritry ndry e? Sao dia mba mifanohatra amin'ilay ato an-tsaiko mantsy? Mino aho fa mifanojo mihitsy ny eritreritritsika ka! Io, avia lesy malala a! Vonona ny hanolotra ny fahadiovako an'lah aho. Mba ho porofon'ny fifankatiavantsika re a! Aza miteniteny foana eo ry Nancy a! Toavina! Misaotra betsaka ihany aloha ny amin'ilay fahadiovan-dry fa tsy dia izany loatra ny olaiko e! Toavina! Ary izay koa ange no nahatonga nilaza tamin-dry teo hoe tsy misy ankoatra antsika sy ry irery ao ny ato an-trano ka noho izany dia tokony hitandrina amin'ny fihetsika isika mba tsy ho tratran'ny fakam-panahy. Ary esory aloha ity tananao ka! Fa tsy izao kosa ary ve ilay zavatra angatahanao amiko e! Lasa lavitra loatra kosa ny sainao ry Nancy a! Miala hoa! Mifanipaka tanteraka amin'izao mihitsy aza ny zavatra tiako angatahana aminao ko. Ny tiako lazaina aminao dia hoe tsara angamba raha tsahatra amin'izay ny fiarahantsika fa tsy mety amiko intsony akia. Maninona tsara? Ka izay e, tsy aleo ve mijanona ho mpinamana toy ny teo aloha ihany tsika e? Toavina! Manjary lasa mampijaly anao fotsiny aho ny tena marina e! Andray kosa! Ialahy kosa e! Hay ve ialahy tsy tena tia ahy akory fa natao lahy kilalao fotsiny amin'ny foko nandritra izay fotoana niarahantsika izay. Tsy dia izany loatra ka. Ah! Fitia sandoka daholo izany ireny nasetrinao ahy rehetra ireny. Tsy amin'lah marina ny toerako dia mora amin'lah ny miteny hoe andao hatsahatra ny fiarahantsika. Nancy a! Mafy ange lesy izany e! Mafy izany hoe tena tia tena tia kanefa tsy tia izany. Indrindra moa hoe efa notiavina nefa tsy tiana. Miala tsiny amin-dry kia ary Nancy a! Toavina. Sao dia tsy tsapan-dry ihany koa ary fa mbola fijaliana roa sosona mihoatra noho izao ihany koa anie ilay mitia olona tsy tiana e! Toavina. Efa manana an'ilay tena tiako aho. Toavina. Efa ry ihany intsony safidin'ny foko ka tsy misy atakaloko azy izany intsony. Izay. Nisomparanareo ny fifankatiavanay. Ilay fiainam-pitiavako. Nareo no namotika ny hoavinay e. Toavina. Mpamosavy tsy vanona rangahy nareo a. Tena tia anao anie aho e. Tsy mila ahy e. Toavina. Avia ianao aty. Fa misy inona e? F'inona indray moa izany nataon'lah Nancy izany? Izany ilay zanak'olona raha tsy nitomany mihitsy niresaka tamiko tamin'ny finday teo. Fa za naninona azy ry Rinah a? Ny namanao angamba no efa misy rivotra ka. Aza mody adala eo ry Toavina a! Fa nahoana kosa letsy no ratrain'lah ny fon-janak'olona an? Fa naninona? Hay ve voatatitra ny tany daholo ny resaka e? Tsy nandratra azy izany aho fa nilaza ny marina taminy fotsiny e! Tsy mety intsony ny niarahanay dia izay. Ataoko tsy haiko izay fahadisoako amin'izany rangaha! Samy mba toe-tsain'lah. Tokony tsy nitory fitiavana taminy lah raha tsy tia azy e! Dray! Zao lasa mamoa noho ny fisarahanareo le zanak'olona. Ka sitrapony no te hiaraka amiko eo e! Andry! Notereko nga izy sa novozonako ka! Ary aoka kosa hazava tsara amin'i Riri Rinah fa tsy za zany no nitory fitiavana taminy fa izy no nisisika hiaraka tamiko. Hum! Dia naninona no nekena? Dry! Sa faly ny hampahory an'ilay zanak'olona fotsiny? Nekeko satria tao anatin'ny alahelo lalina aho e! Moa mbola tao anatin'ny toe-tsaina te hamaly faty koa tamin'ireny fotoana ireny. Ah! Hany ka lasa nanaiky tsy sazy ka nanolotra fitia ny tsy vokatry ny fo. Hay! Rehefa afaka izany ny alahelon'lah dia dakan'lah ohatry ny fako ilay zanak'olona an! Mazava ho azy. Dia mba inona izao ny ataon'lah raha sanatria ka mamono tena any Nancy? Ha! Dia aferan'izy sy Andriamanitra indray izany ko! Tsy misy idirako loatra. Tia tena loatra elah raha izany e! Tsy mitsinjo ny hafa fa ny elah ihany no fantatr'elah. Iza no tena tia tena ka? Iza? Elako! Sasa nareo roavavy nandrava sy namotika ny fiainam-pitiavan'i sy Riantsoa. Inona akia no Fantatro idirako? daholo ange ny marina ankehitriny ry Rinah kely e! Ny nanaovanareo azy, tsisy miafina amiko izany. Ka averiko amin'ilay impiry koa ary fa tsy mila zobavy ankoatra an'i Nancy aho e! Dia aferanao izany ko! Nataonay ireny rehetra ireny mba fika misarahana anareo. Moa koa tsy tiako raiki-tapisaka amin'i Ikalamanitra velona iny ny fitiavan'lah no tena marina. Nancy irery no tiako olo tia lah, zay. Kanefa dia tsy tia Nancy Nancy anao iny izany aho e! Riantsoa ihany ny ahy no tiako. Fa inona izany mitabataba be anareo ato izany rankizy a! Na ny nidirako ny trano aza tsy renareo akory. Hum! Soa ihany fa tsy jiolahy mpamaky trano aho fa raha tsy izany angamba dia asa fotsiny a! Rinah ihany io be famaliana sy tsy laitsa teneniny io ry dada. Za maninona? Terena hanaraka ny baikony fotsiny aho. Ka raha mbola tia lah koa ny tsy handraisako an'lah ho fahavaloko dia atsy ho ny safidiko e! Ah, ok izay rankizy a! Madilo ny fifamalianareo ny sofiko roa. Ary mipetraha aloha nareo mianadahy fa misy resaka ataoko aminareo vetivety e. Zao ry izy roa. Ee. Efa samy ampy taona tsara moa nareo ankehitriny ka tonga ny fotoana tsy maintsy ilazako anareo ny marina rehetra. Indrindra fa ny marina momba an'lah ry Toavina. Fa marina momba amiko ahoana moa ry dada an? Aza mbola be fanontaniana aloha ialahy ry Toavina a! Ny teny lazain'i Dada aza mbola tsy tapitra akory dia efa tsaingotsaingohala sahady. Azafady ry Dada, miala tsiny fa somary gaga kely fotsiny aho tamin'ilay teninao. Hum, ka dia izao. Tsy ho lava tarihy be intsony angamba fa avy hatrany dia ataoko toy ny ady vomanga an-kirija volaka ny voamasony avy hatrany ny mpitsiriko a! Kanefa mitonia tsara ihany aloha nareo na dia izany aza an! Fa misy inona ry Dada a? Dada koa be sasiny be. Izao ary e! Tsy. Mpianadahy nareo roa fa zanak'olona samihafa. Maninona tsara hoe ry dada? Ze tsy misy raha iraisana na dia kely akory aza. Fa ahoana ry dada? Aza tapahan'lah aloha ny teniko fa afaka mametraka fanontaniana ihany lah avy eo e. Alefaso ary e. Araka ny voalazako teo dia tsy mpianadahy nareo sady tsy mpihavana. I Rinah no tena zanako naterako fa ialahy kosa ry Toavina zanak'le namako mpiara-miasa tamiko fahiny fotsiny. Fa tena marina ve izany ry dada? Tsy mpianadahy tokoa ve izaho sy Toavina? Ie. Ka raha izany tokoa ary no marina dia iza no tena ray aman-dreny nahitako masoandro e? Dia aiza ry zareo amin'izao? Mbola velona any sa efa maty? Dia maninona aho no mipetraka ato aminao fa tsy any amin'ny ray aman-dreniko? Hum. Indrisy ry Toavina. Efa maty daholo izy ireo e. Mbola vao roa taona monja angamba ialahy tamin'izany an. Amin'ny maha namako an'ireo ray aman-drenin'lah dia raisiko an-tanana manokana ny fitaizana an'lah. Izay mivady rahateo koa moa tsy nanan-janaka ankoatra an-dry Rinah dia tezainay ialahy mba ho namany e. Indrisy ry dada sy neny. Tsy mba nitoetra ela teo anilanareo akory anie aho e. Fa maninona no tena handao ahy sahady nareo ry dada sy neny a? Tsy mba niara-niaina taminareo akory aho. Mafy izao e. Tsy zakako. Tena tsy zakako izao ry zareo a. Mahereza mihitsy e. Fiainana daholo izany e. Ary ny trakafa aza mitanosika toy ny hoe. Mijoroa fa lehilahy ny tena e. Eny e. Ao fa hionona aho. Tsy hampiverina ny maty intsony mantsy ny ranomasoko. Fa hono hoa, azonao tantaraina amiko ve ny antony nahafaty an'i Dada sy Neny azafady? Mbola tantara lava be letsy izany e. Tsy aleo ve mba amin'ny fotoana manaraka izany resahantsika e? Ho fantatr'ialahy miandalana eny foana ny antony nahafaty azy ireo. Eny ary e. Tsy maninona fa amin'ny manaraka izany ko. Ny ankoatr'izay dia mbola misy vaovao lehibe faharoa tsara ho fantatrareo ihany koa e. Mbola misy inona indray ry Dada? Tsy dia sitrapoko loatra ny hilaza azy saingy fifanarahanay samy lehibe tamin'izany ilay izy dia voatery tsy naintsy nampita an'izany hafatra izany aminareo aho. Ah, lazao ry Dada fa aza dia mampitaintaina ohatran'izao ianao a. Sanatria ve dia mbola vaovao ratsy faharoa indray izany holazainao izany e? Ilay izy aloha tsy hoe vaovao ratsy fa mety vaovao mahafaly tsy ampoizinareo fotsiny aza. Raha zohiana fohifohy ny tantara dia mpinamana tsy mifankafoza izy Ratsimba rainilahy, izay tena nifampizara ny manta sy ny masaka mihitsy. Toy ny mpirahalahy mianala e! Izy toko koa, za tokony, ary ny voadiny tsy hisara-mianakavy mihitsy aza izay. Efa samy teraka moa nareo tamin'izany fotoana izany ka nanao fifanarahana izay ry lahy. Iray taona fotsiny angamba ny elanelan-taonanareo raha tsy diso aho. Kanefa noho ny fitovian'ny daty sy ny volana nahaterahanareo roa dia eritreritro izay ireo lahy fa hoe zaza mifanambiny nareo. Nanomboka teo dia izay ireo lahy no Mifanaraka fa akambana nareo rehefa samy ampy taona. Ka izao e, gadona ity ny fotoana nifanomezanay rankizy a. Tsy maintsy mivady izany nareo roa, araka ny fifanekena nisy teo amiko sy Ratompokolahy Ratsimba. Inona tsara hoe ry dada a? Si kosa e. Si kinosia. Dia lozan-dry sady ve a? Ah! Tsy mino aho e. Tsy mino aho. Tsy maty izany dry. Mifohaza moa kia. Ok izay akia ry baba. Mifohaza. Iza intsony namako? Iza intsony? Iza intsony fa tsy eo intsony ndry? Aza mbola mandeha moa kia. Kony! Ah, tsy mino aho ah. Efa tsy namantsika intsony izy. Na za koa aza anie mba malahelo ihany amin'izao. Nefa tsy maintsy manaiky ny lahary isika. Mbay koa ialahy e! Aza mihatsara velatsihy eo. Manampy trotraka ny fahoriako fotsiny ny fahitana an'lah eo. Miala hoa! Tsy mihatsara velatsihy izany kosa akia ry Rinah a! Toy ny mosara dia fafao ny ranomasinao. Isafa fa ny zoky a! Avelao ary ilay. kamboty lahy ty aho. Tsy manan-joky aho. Tsy manan-joky zaza sara ohatranao. Fahavaloko ianao e. Eny ary e. Izany intsony. Rariny ve raha teny mahery toy izany? Mbola ao anatin'ny alahelo mafy ndry dia tsy omeko tsiny. Lasa ianao mandeha any. Lasa. Tsy mila anao mijanona eto intsony aho. Tsy ilaiko mody any an-tranonay any intsony koa. Tranon-dray aman-dreniko ny ahy fa tsy tranon-dray aman-dreninao. Mazava. Allez. Lasa hoa ianao mandeha any. Lasa. Tsy hiala eto izany aho akia na dia ho tezitra amiko eo aza ndry a. Tsy handeha Tsy afaka ianao. ny hamela anao irery aho. Sao dia maninomaninona eo ndry ka hanahirana. Tsy handeha. Efa hoe tsy handeha Alaiko aho a. baraka eto imason'olona eto izany tadavinao. Ianao nge nahafaty anao sy. Aza dia maika mitsara ohatran'izany akia ndry fa dia mahamenatr'olona. Izany no marina e, na Jereo tianao fa na tsy tsy mitodika aty tianao. amintsika daholo ny olona nahare ny teninao teo. Io re olona tsy valahara io namono anao sy. Io lehilahy io nandratra fo ka nahatonga azy namono tena. Io re olona vonoa fa mpamono olona e. Io. Tena loza fa romotra amiko daholo ny fianakaviana rehetra eto. Tena manantona aty amiko daholo ange ry zareo izany e. Fona ry zareo a! Tsy marina izany e! Ao a! Aza vonoina ry zareo a! Vonoy! Fa nankaiza hoa Toavina no mbola tsy nody foana hatramin'izao e? Efa ho amin'ny 10 alina izao nefa toa mbola tsy tonga foana izy. Any am-ponja izy tadavina e! Any no toerana sahaza amin'ny mpamono olona toa azy. Hum? Zaniko. Fa any am-ponja ahoana e? Efa hoe any am-ponja hoa nareo ve marenina e? Dia mpamono olona ahoana koa moa Toavina fa tsy mazava amiko e? Ka nogadraiko izy fa namono ny namako. Tsy ho adinon'i Dada ary fa ny nataony no nahafaty an'ny namako e! Hum, ty lozanao ry zanako. Maninona? Anadahinao ve dia nogadrainao? Ka rehefa mamotika ny namako dia tsy maintsy potehako ihany koa ko. Rehefa fahavaloko dia fahavaloko. Aleo higadra mandra-pahafatiny any fa tsy raharahako. Zaza ketrina sady miiba saina loatra raha ianao. Andre? Rapitso dia rapitso ihany tsika dia mila mankany amanam-pahefana nitondranao azy. Fa dada ve adala e? Aleo izy ho any ka. Mandany hanina ato an-trano ato fotsiny. Efa adinonao sahady angaha ny fifanarahanay sy ny rainitoavina? Tsy maintsy mivady nareo na tiana na tsy tiana. Hein? Za tsy hanambady an'iny? Efa nisy namoaka tany am-ponja omaly hariva hono Toavina raha ny filazan'ny polisy teo. Dia iza ary ilay olona namoaka azy raha izany ka? Ireo fianakavian'i Nosy ve sa iza? Kepoka tsy manana lazaina ianao. Izao ny vokatra ny hadalanao izao. Aiza izany izao Toavina? Fa maninona nefa raha avela any iny fa tsy karohana intsony e? Angaha moa iny fianakaviantsika? Sitrapony no te hanary ny tenany eo. Ka tsy maintsy manambady an'i Toavina ianao e! Izany no antony tsy maintsy hitadiavantsika azy. Sarotra be izany ry Dada a! Tsy hanambady ny fahavaloko n'oviana n'oviana aho. Ka inona ary no tianao e? Hanambady ny fahavalonao dia handova harena be? Sa hidrikina ny tsy hanambady azy dia hivarina hitotongana any anaty fahantrana? Fa ary saina tsara ve aloha Dada e? An? Sa efa nandrara ny foka miafina tany ho any? Zaza vigavigainao a! Toavina aza tsy manana na dia tapa-pandraitra iray ko inona no harena be lovaiko aminy eo? Aza mampime oa! Mifanohitra amin'izany lazainao izany anefa ny tena marina ry Rinah. Hum? An'ny ray aman-dreniny toavina daholo ireo fananam-be ireharehavantsika sy igalabonantsika rehetra ireo. Ahoana tsara hoe ry dada? Ary tsika mianaka dia tsy manana anjara amin'ireo fananany ireo na dia sotrokely anankiray aza. Na ny tany sy trano rehetra any ambanivohitra izany, na ny sekoly, na io trano ngezabe ipetrahantsika io. Efa misoratra amin'ny anaran'i Toavina daholo. Tena marina daholo ve izany ry dada? An'i Toavina daholo izany ireo fananana rehetra ireo? Dia aiza no anjarako? Ka efa izany lazaiko anao izany e! Kanefa aza manandry fa tsy maintsy afindrako amin'ny anaranao daholo ireo lova rehetra ireo e! Dia amin'ny fomba ahoana no hamindrana amin'izany amin'ny anarako ka? Za kosa aloha tsy hanaiky gisitra amin'izany a! Amin'ny alalan'ny fanambadianao sy toavina e! Rehefa mivady mantsy nareo roa an, moramora kokoa ny mamindra azy amin'ny anaranao avy eo. Dia ahoana izany ny atao? Hum! Hanahirana koa izany ka! Ndao aloha dia any an-trano dinihana e! Sady ohatry ny hadinoko koa ny nanidy ny tranontsika teo. Fa lasa aiza daholo ary ny olona tato fa ohatran'ny mangingina be izany anie ato an-trano e! Aa, aleo mihitsy aloha jereko any amin'ny efitranon'ny zareo ka. Dada! Dada ô! Rinah a! Rinah! Misy olona ve ato e? Tena ohatran'ny tsisy n'iza n'iza akory anie ato e! Ny mahagaga anefa ny trano misokatra fotsiny. Sa kosa lasa nivoaka vetivety angamba izy mianaka ka. Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo re olona a! Ohatran'ny misy feom-behivavy miantso vonjy izany. Vonjeo! Sady ohatran'ny tsy vahiny amiko izany feo izany a! Vonjeo ry reto a! Avy ato amin'ny efitranon'i Dada ato mihitsy izany vehivavy izany. Andraso hoe henoina tsara e! Vonjeo! Vonjeo re tompoko ô! Vonjeo e! Vonjeo aho! Tena tsy mahadiso ahy ny eritreritro fa tena ato mihitsy izany e! Hum! Misy zavatra tsy mazava amiko mihitsy ato amin'ity trano ity ka! Ary aleo tonga dia sokafako ity efitranon'i Dada ity aloha. Ohatry. Vonjeo! Tena mihidy be koa ary tiako. Aleo rangahy poirina any ity fanalahidy ity a! Aleo mihitsy aloha ankavia any ambany vetivety aho hamotehana azy e! Avy hatrany dia sokafana ity. Izay kosa fa nisokatra ka! Andriamanitra ô! Vonjeo e! Iza koa io tovovavy mitsirara be eo amin'ny tany io? Sady any indray marina ity izy! Tena mibolidana be! Ohatra e! Fa, fa toa tsy miaina intsony? Ty ve izany ilay tovovavy niantso vonjeo teo ka? Andriamanitra anao ô! Fa tsy kanton'ilay vehivavy mpiara-mianatra aminay nolazainao fa tsy hita ve ity e? Sanatria ve dia Dada a! Tsia! Vonjeo e! Vonjeo! Izay indray ilay feo. Vonjeo! Izay ilay feo niantso vonjy teo. Hum! Izany hoe misy tovovavy hafa ankoatra an'ity tovovavy ity koa izany ato? Fa inona daholo no dikan'izao e? Aiza ary ity toerana misy ahy ity e? Efitra maizina be tsy ahitantara-pahazavana na dia kely akory aza. Za koa moa ity tsy afa-mikofoka rahateo amin'ireto rojo vy be mamatotra aretiko. Ha! Misy olona mamindra manantona mankaty izany. Iny fa manokatra varavarana. Mirehatra kosa ny jiro ka. Oay! Fa toa dada? Hay efa nahatsiaro tena tato le birikilahy ty. Dada! Za tokoa lesy ty ry zandry a! Zay tokoa vao mitamberina ato an-tsaiko ny zavatra rehetra. Hum! Hay ianao izany le vely ato io? Ka izany ny vokany rehefa tia karokaroka loatra ry ty a! Mahafantatra ny tsiambarateloko ialahy ka tsy maintsy faiziko! Ratsy toetra loatra ianao ry dada a! Hay ka ianao no naka an-keriny an'i Kanto? Tsy vitan'izany fa mbola naolanao ihany koa izy! Tsy namelanao raha tsy maty ilay zanak'olona! Biby toetra loatra ianao e! Fa nga i Kanto fotsiny e! Efa betsaka ny hazako tamin'ireny sipa môlamôly ireny ry zandry a! Ze matiko dia avalako rano daholo ny fatiny! Tsy mahafantatra an'i Ramahefa angaha? Any am-ponja no mendrika anao Ramahefa tsy vanona a! Tsy maintsy toriko ianao satria mpamono olona! Mbola hanody anao ny ràn'ireny olona novonoinao ireny rangahy ty a! Ary sokafy tsara ny lava-tsofin'ny lamareninreniny io fa eto ny fotoana ilazako an'lah ny antony nafatin'ny ray aman-drenin'lah. Dia sanatria koa ve ka ny vonoinao ve dada sy neny? Tsy manaiky aho Ramahefa a! Eny ry lery e! Ny vonoiko satria miseho azy ho mpanakarena loatra. Samy mitovy ny etoana zao ve dia izy no hitady handingana ahy? Tsia! Tsy vanona ianao Ramahefa a! Ny vonoiko izy ireo amin'izay mba izaho irery lty no mitantana ny fananany rehetra a! Saingy efa nosoratan'izy ireo tamin'lah daholo ny fananany rehetra ka tsy afa-nanoatra hatramin'izay. Fa amin'izao kosa dia tsy maintsy manaraka ny teniko ialahy, raha tsy izany dia fahafatesana koa no miandry an'lah! Vitanareo ny nandatsaka ny ain'ny nahitako masoandro. Noho ny fitiavan-tena ve no namonoanareo azy? Tsy matahotra an'Andriamanitra ianao rangahy ty a! Lahy antitra tsy mataho-tody! Ka ny vola sy harena no maha rangahy ry Nekely a! Fa izao no izy, tsy maintsy manambady ny zanako ialahy, mazava? Sanatria e! Sanatria! Tsy hanambady zanaka mpamosavy izany aho fa ataovy izay ataonareo! Humm, hay kosa! Hitan'lah ty antsy maranitra be ty! Ie, maninona Rehefa tsy hanaraka ny teniko ialahy dia miala tsiny fa. Tonga dia tapao rangahy ty ny lohako fa tsy maninona. Aleoko maty manaraka an'i Dada sy Neny toy izay hanambady ny zanako olon-tsy vanona. Aza maika aloha e! Maharikoriko ahy loatra ny toetranareo. Tsy elah no hajedako amin'ity fa le tovovavy mahafatifaty an'lah. Andraso vetivety fotsiny fa haka azy ahy e! Mba tia tena ry kala tontolitany ty! Vonjeo e! Androany ny farandro ty! Tsy misangisangy amin'iny aho Ramahefa a! Haingana hoa! Vonjeo! Maty aho! Maty aho! Avelao anao ny olon-tiako. Za vonona fa aza ampijaliana toy izao le olon-tiako le tsy valahara ty a! Toavina! Vonjeo aho Toavina! Tsy misy hafa be izany eto bainina a! Rehefa tsy hanaraka ny sitrapoko elah, dia eto amason'lah eto mihitsy no hamiravirako aty sy ity! Tsy vanona elah e! Ary rehefa vita koa izay ataoko aminy dia ho tetitetehako ohatran'ny mitetika hena eto anatrehan'lah eto ny vatany! Andray ry dada a! Dia sahinao tokoa ve ny hametaveta ny olon-tiako sy hamono azy ho maty eto imasoko eto e? Mbola tsy ampy anao foana ve izany ny namonoanao ny ray aman-dreniko dia Tsy ampy ty! tadiavinao hovonoina koa ny olon-tiako a! Fa nahoana moa no tsy ho sahako ka? Namono an'i Nancy tany an-tranony tany aza vitako, mainka ny hamono ny aza efa eto am-pelatanako indray no tsy ho vitako! Hay koa mbola ianao no namono an'i Nancy! Nga hoe tsy maty namono tena indray izy an? Mora ampiesonina daholo nareo e! Za zao mihitsy ry ty no namono azy a! Rehefa avy naolako izy de notereko hiletra pozina mahery vaika ze mahafaty eo ny eo! Hum! De mody napetrako teo akaiky eo fotsiny le tavoahangy kely misy pozina. Amin'izay mba mino mantsy ny vendrana fa namono tena tokoa no nahafaty azy. Ranga tsy mifaditrovana ianao e! Hay ahy e! Devoly tsisy tandroka! Ambodia mitapy io zanak'ondry! Mbola ho avy koa ny anjaranao fa aza maika e! Marenina ity! Ary tsy handany calorie amin'ny tenisany eto intsony aho fa tonga dia atomboko ny action rehefa tsy hanaraka an'izay lazaiko ihany. Toavina! Esory daholo ireo akanjon'ny ireto! Avelao izy ry dada! Toavina! Esory! Aza avela mila fay anio eto Toavina! Vonjeo! Avelao izy e! Aza manaiky ny sitrapon'io izany ianao! Vonjeo aho Toavina! Ekeko ny fangatahanao mahakasika ny fanambadianay sy Rinah, na dia tsy sitrako ny foko aza izany. Avelao izy! Fa nankaiza tampoka teo ity Rinah? Ny fianakaviany re toa efa vory daholo. Za koa aza mba vaka ry dadako. Nilazany ho any amin'ny toilette vetivety hono izy kanefa hatramin'izao mbola tsy niverina foana. Tena andao re tsy jerena any fa sao dia maninomaninona any ny zanako a! Ndao ary ko! Ny olona koa efa mimenomenona rahateo. Tena tsy misy andriana izany ve tsy aty e? Fa lasa aiza letsy ny zanako a? Rina! Mitolia aloha ianao ry dada a! Andraso fa andramako antsoina amin'ny finday izy. Hum! Tena mi-sonner libre fotsiny koa azy ity fa tsisy mandraiko. Fa ahoana ary izao e? Sanatria ve dia nisy naka an-keriny tato ny zanako? Tsia! Aiza ny zanako e? Very ny zanako re olona! Rinah! Hum, Dada! Aiza ianao e? Tena tokony hampandre manam-pahefana mihitsy aloha tsika amin'izao zavatra izao. Izany no hitako vahaolana faran'izay haingana aloha amin'izao fanjavonan'i Rinah tampotampoka izao a! Sao mba nafeniny lahy kosa ary izy e? O ry Dada! Fantatro mantsy fa tsy te hanambady an'i Rinah akory ialahy fa terena fotsiny. Avoahy ny zanako ry te! Raha tsy izany dia ho fatiko ato ialahy! Fa inona ity ataonareo ity ry Dada? Maninona aho no tazomina amin'ny vozon'akanjoko ohatran'izao e? Ka tsy hamelako Tsy nanafina an'i Rinah izany aho ah! Ka tsy miala amin'lah fotsiny aho e! Ialahy no nanafina azy! Nataon'lah aiza ny zanako fa raha tsy izany taperiko eto koa ny ain'lah! Ah, Dada! Aiza? Tsy nanafina azy izany aho ah! Aza manendrikendrika kosa isika ry Dada! Ekeko fa tsy te hanambady an'i Rinah saingy. Tsy hahavita akademia izany aho. Isirisira tsy marina ihany izany. Tsy eken'ny saina ohatran'izao mihitsy ny tadiavin'ny lahy. Aza kely nareo aho e. Avoay ny zanako raha tsy izany matiko ny lehilahy. Maty aho. Avelao ary dada. Ah, tsy avelako izany ialahy raha tsy mitsotra amiko ny toerana nanafenan'ny zanako e. Vonjeo. Ary vao mainka aza mafy mihitsy. Vonjeo ahy e. Mpanarahako an'ny ray aman-dreny lany koa ialahy. Vonjeo ahy re olona. Vonjeo ahy re olona. Tsy faty. Tsy misy haino mitaraina ny lazany ty eo a. Dada. Ary aleo vitaiko amin'izay momba ny lahy ry zandrikely fa manelingelina amin'ny fahasambarana fotsiny ny fahaveloman'ny lahy. Ty vy maranitra eto akaiko ty ihany no anabako tsy nainy lahy. Tsy mandrakizay mihitsy a. Dada, fa ino ty ataonao ty? Avelao izy fa aza vonoina. Rina, zanako. F'ino ty saika nataonao ty e? An? Fa taiza moa ianao akia? Ary aiza ny akanjo mariazinao? Ampy izay ry dada. Ampy izay ny fanararaotam-pahefana diso tafahoatra. Ampy izay ny rà nalatsakao tamin'ireo tsy manan-tsiny e. Tapitra hatreto koa ny fitiavan-tenanao sy ny fanaovanao bodongerina fananan'olona. Hum, izay efa tamin'izay mpitandro filaminana nampitra ny asa ratsinao. Rina. Inona e? Dia sahanao ve ny anakatra? Ie. Rainao niteraka anao nge ahy e. Tombontsoanao daholo nge no antony nanaovako an'izao e. Zafady a! Tsy manan-dray tia tena sy mpamono loatra anao aho. Aleoko kamboty toy izay hanala-baran-tena hiantso anao hoe dada. Rina. Izay e! Any am-ponja ny sahaza anao rangahy ty a! Io Rasefo a! Tonga dia sambory fa aza amindrana fo intsony. Gadrao mandra-pahafatiny. Rina. Avelao aho e! Aza gadra izany aho e! Mifona ry zareo a! Mifona aho e! Daholo izany ny sekoly sy ny tranobe rehetra a! Tsy manana ry eo e! Vonoiko nareo vao tsy manome ahy eo a! Naolako daholo ny mpianatro e! Sambatra be ary zareo a! Lasa Joseph a! Lasa tsika e! Mifona letsy ary toavina. Mamela ny heloko fa diso tanteraka. Neniko daholo ireny nataoko tamin'ny lahy ireny ankehitriny. Noeto fitiavan-tenako loatra hatramin'izay. Izay no nahavita namitehako ny fiainam-pitiavan'ny lahy. Mifona lesy e. Ary mbola saika niaka fananan'i dada tsokosoko ihany koa. Mifona adala loatra. Tsy mendrika omena famelan-keloka akory angamba. Eo moa lesy. Rina, atsaharo amin'izay ny tomany. Efa ela aho no namela anao. Izany ve? Etsy ho fafako ny ranomasonao fa malahelo be koa anie izao mahita anao mitomany. Misaotra lesy a. Misaotra. Tena be fitiavana tokoa ialahy. Fa izao lesy ry Toavina. Ahoana ty? Efa reto nentiko aty ireto ny taratasim-pananana rehetra. Reto ray sy ampiriny tsara. Soa ihany aza fa hitako ny toerana nanafenan'ny dadany reto. Izay fa andao amin'izay tohizana ny fetintsika. Sasa miandry ny olona. Ka. Efa noentiko ao ilay tena safidin'ny fo ka. Efa nampiakanjoako azy ilay akanjo mariazy novidiako. Ny anareo no tena anjara. Izany ve akia? Eny lesy e. Rina, tena misaotra indrindra anao. Kanefa mbola tia ahy ve izy? Eny ry Toavina. Ry Antso. Araka ilay voady nifanaovantsika dia hitia anao mandrakizay aho. Ianao no safidin'ny foko ka na inona sedra na inona miseho dia tsy hampitsahatra ny fitepon'ny foko tsy hitia anao izany. Efa resinao aho Toavina. Ry Antso, ilay tiako indrindra. Mifona ahy. Mibabika eto anatrehanao ary ry Antso a. Mifona tamin'ny teny mandratra fo sy. Teny mahery nataoko anao. Matokisa ndry fa tsy hamerina intsony aho. Vonona ny hiova ary tsy hihaino vavan'olona izany intsony koa aho. Mitsangàna fa aza mandohalika toy io moa ry Toavina a! Tsy mitana alahelo aminao izany aho. Mitsangàna izany havako izany. Aleo ny lasa homba ny lasa fa toy ny rahona sendra nandalo fotsiny ireny. Ry Antso a! Ahoana izay rahavako? Mahery loatra ny fitiavanao ahy. Faly aho satria tena tia ahy ilay safidin'ny foko. Ry Antso ô! Ahoana izay? Hitia anao mandrakizay koa aho raha tsy hisaraka amiko izany intsony ianao. Tiako loatra mantsy ianao e! Tena tsy foiko. Izaho koa tena tia anao loatra ry Toavina. Ny tena mahasambatra ahy dia ny eo anilanao. Soa, mahafatifaty ery mahita azy roa mifamihina. Izany ka tena mpifankatia. Ndry, tia izahay, dia saika hamotika ny fahasambaran'ny hafa. Soa ihany fa mafy orina ny fitiavan'izy roa fa tsy rava n'iza n'iza. Riantsoa dia safidin'ny fony Toavina, Toavina kosa safidin'ny fony Riantsoa. Dia izy izany no mba safidin'ny foko. Ary hainiko.